Genesisy toko faha 25. Ny nanambadian'i Abrahama an'i Ketora sy ny taranany avy taminy ary ny nahafatesan'i Abrahama sy ny nandevenan'ny zanany azy. Ary Abrahama nampaka-bady indray, Ketora no anarany. Dia niteraka an'i Zimrana sy Joksana sy Medana sy Midiana sy Jisbaka ary Soaha tamin'i Abrahama izy. Ary i Joksana niteraka an'i Sheba sy Dedana. Ary ny zanakalahin'i Dedana dia Asorima sy Letosima ary Leomima. Ary ny zanakalahin'i Midiana dia Efaha sy Efera sy Hanoka sy Abida ary Eldaha. Ireo rehetra ireo no zanak'i Ketora. Dia natolotr'i Abrahama an'i Isaka izay rehetra nananany. Fa ny zanak'ireo vady tsindranony hafa izay nananan'i Abrahama dia samy notolorany avy ka nampandehaniny, dieny mbola velona izy, hiala amin'i Isaka zanany hiantsinanana ho any amin'ny tany atsinanana. Ary ny andro niainan'i Abrahama dia 175 taona. Dia niala aina Abrahama ka maty, rehefa fotsy volo tsara sady lahiantitra ela niainana. Dia voaangona any amin'ny razany izy. Ary nalevin'i Isaka sy Ismaela zanany izy tao amin'ny zohy ao Makpela, tao amin'ny sahan'i Efrona zanak'i Zohara Hetita, izay tandrifin'i Mamre. Dia ilay saha izay novinidin'i Abrahama tamin'ny taranak'i Hetita, Tao no nandevenana an'i Abrahama sy Saraha vadiny. Ary rehefa maty Abrahama, dia notahian'Andriamanitra Isaka zanany, ary Isaka dia nonina teo akaikin'i Bera Lahiroy. Ny taranak'i Ismaela. Ary izao ny taranak'i Ismaela, zanakalahin'i Abrahama, izay naterak'i Hagara lay Egyptiana, andevo vavin'i Saraha tamin'i Abrahama. Izao no anaran'ny zanakalahin'i Ismaela, araka ny anarany sy araka ny taranany, Nebaiota lahimatoan'i Ismaela, sy Kedara sy Abdela sy Mibsama sy Misma sy Doma sy Masa sy Hadada sy Tema sy Jetora sy Nafisy ary Kedama. Izy ireo no zanakalahin'i Ismaela, ary ireo no anarany, araka ny vohiny sy ny tobiny, dia andriana 12 araka ny fireneny. Ary ny andro niainan'i Ismaela dia 137 taona, ary niala aina izy ka maty, dia voaangona any amin'ny razany. Ary ny taranany nonina hatrany Havila ka hatrany Sora, izay tandrifin'i Egypta amin'ny lalana mankany Asyria. Nifanandrify tamin'ny rahalahiny rehetra no nitoerany. Ny amin'i Esao sy Jakoba. Ary izao ny taranak'i Isaka zanakalahin'i Abrahama. Abrahama niteraka an'i Isaka, ary 40 taona Isaka raha nampakatra an-dRebeka zanaka vavin'i Betoela Syrianina avy tany Mesopotamia sady anabavin'i Labana Syrianina. Ary Isaka nangataka tamin'i Jehovah ho an'ny vadiny, satria momba izy. Ary nohenoin'i Jehovah ny fangatahany, dia nanan'anaka Rebeka vadiny, ary nifanosika ny zaza kambana tao an-kibony, Ary hoy Rebeka, Raha izaho, nahoana re aho no dia mbola velona? Dia lasa nanontany tamin'i Jehovah izy, ary hoy Jehovah taminy, Firenena roa no ao an-kibonao, ary vahoaka roa toko no hisaraka hatrao hambohoka anao, ary ny vahoaka iray toko hahery noho ny iray toko, ka ny zokiny hanompo ny zandriny. Ary rehefa tonga ny andro hahaterahany, indreo nisy zaza kambana tao an-kibony. Dia teraka ny voalohany ka mena, ary tahaka ny kapaoty volom-biby ny tenany rehetra. Dia nataony hoe Esao ny anarany. Ary rehefa afaka izany, dia teraka koa ny rahalahiny, ary ny tanany nihazona ny ombelahin-tongotr'i Esao, dia nataony hoe Jakoba ny anarany. Ary efa 60 taona Isaka. tamin'ny niterahana azy mirahalahy. Ary dia nitombo ireo zaza ireo. Ary Esao lehilahy nahay nihaza dia mpianefitra, fa Jakoba kosa lehilahy tsara fanahy sady mpitoetra an-day. Ary Isaka tia an'i Esao satria nankafy ny hazany, fa Rebeka kosa tia an'i Jakoba. Ary nahandro hanina Jakoba, ary sendra avy tany an-tsaha Esao ka reraka. Dia hoy Esao tamin'i Jakoba, Mba anomezo ahy hohaniko ny mena, dia io mena io, fa reraka aho. Izany no nanaovana ny anarany hoe Edoma. Fa hoy Jakoba, Amidio amiko ary aloha ny fizokianao. Dia hoy kosa Esao, Indro ho faty ihany aho, ka mahasoa inona izay fizokiana e? Ary hoy Jakoba, Mianiàna ary amiko aloha e! Dia nihiniana taminy izy, ka dia namidiny tamin'i Jakoba ny fizokiany. Ary Jakoba nanome an'i Esao mofo sy voanemba masaka, dia nihinana sy nisotro izy, ary niainga ka lasa nandeha. Izany nanamavoan'i Esao ny fizokiany.